Ny vehivavy mankafy an'ilay mandohalika. Eto izao raha ohatra ka i princesse no mitondra eto aloha dia ny lehilahy izao amin'ny ankapobeny atao hoe mipetraka miditra ao anatin'ilay izy fotsiny dia i Kialanina no manetsika eto aloha eto. Dia ny tanan'ialahy mandritra ilay madama ilay manodina ohatran'izao io, mampakatra sy mamoaka, dia eto amin'ilay eto kilaoty amin'ny hitan'lisany izao io kilaoty io, eto amin'ilay kilaoty eto ny tanan'ialahy no ahetsiketsika ahontsakitsany manaraka an'ilay ravim-body mihetsiketsika iny ilay izy, somary ahontsakitsany mahafinaritra ny tanana anankiroa. Mandritra an'izay moa izany raha tian'i madama somary kapohana dia somary kapokapohana kely mivoaka mindrana miroso mankany aloha sy mankany aoriana. Mandritra an'izay ihany koa raha ohatra ka hoe tian'i madama ilay sintomina volo dia ny tanan'ialahy anankiray izao mihazona eto manontsakosana, ny anankiray mihazona ilay volo ery aoriana ery.